Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny zoma 27 desambra 2024 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny sabotsy 28 desambra 2024 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano, na izany aza dia entanina hatrany isika mpampiasa ranomasina mba ho mailo hatrany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona bobaomby hatrany amin'ny tanjona angotsy, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja iray faingo dimy metatra. Tanjona angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona amin'ny faran'ny fe-potoana, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja iray faingo dimy metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona vitsy ny alina. Ho avy avaratra atsinanana na avaratra ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny any amin'ny faran'ny fe-potoana. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, iray faingo dimy metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Ny any atsimon'i Toliara izany. Ho avy atsinanana kosa ny any an-kafa ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny atoandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, avo ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hisy orana tandrifin-drahona ny vao maraina, manakaiky an'i Melaky. Hiovaova ny fisiokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, avo ny onjy 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, hanorana tandrifin-drahona ny maraina. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana kosa izany manomboka ny atoandro ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona ny maraina. Ho avy andrefana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra.